Etraketraka politika io kosa no fiheverany antoko tim ny fangalarana le boky mifony rara 7 febroary 2024 nisy nangalatra tao amin'ny fitsarana misy ireo andian'olona liana amin'ilay boky ary manana tombontsoa anaratsiana ny folo teo aloha Marc Ravalomanana hoy izy ireo andiaro arahantsika indrindra ny hevitry ny maître Razafy Manatsoa Anitra solovavahoaka ny tim momba indrindra ity raharaha ity. Olona zay intéressé fa tsy voatery Flora Valomanana no anatin'izany boky zany mety ao anatin'io didy ao anatin'io boky iny didy mikasika ny Flora Valomanana tamin'ny 2007 février fa misy koa mety didy zay ilain'ny olona hafa ihany koa anatin'io dia zay zany no teneko zay za hoe atao fitaovana ary atao boky émissaire indray ny Flora Valomanana inona ny tiana hiaviana amin'izao zavatra zao satria tsy logika mihitsy atao perquisition zoma any amin'ny tranon'olona de sabotsy misy mamaky lazaina fa vakiny ny tribunal de veriny dossier rehefa tonga indray ny latsinainy de miteny greffier en chef tsy veriny dossier ary tsy vakiny trano fa boky misy nangalatra zay nazaina fa nangalalina avocat stagiaire ka io zany miteny zany hoe zay oka le fanaovana ny filalaovana ny Flora Valomanana sy ny fitenitenenana zavatra tsy mety ohatran'io fa tsy zay ihany tsy mampitombona ny fitondrana ary zay tsy mampitombona ny fifinina moa zany réconciliation nationale satria amin'ny fotoana ohatran'izao tokony mila apaisement manao ny ataony zay manao ny ataony any amin'ny tribunal any aza hirika aza mitady boky émissaire aza mitady diversion amin'ny situation tsy mandeha fa aleo andeha tsara ny fanadiadiana dia aleo zay hiteny any zay tratra any miteny zay procédure zay ataony any fa za Flora Valomanana no tena ao anatin'le izy na ny tim fa tsisy idiran'ny tim tsisy idiran'ny Flora Valomanana ao anatin'izay volume na arrêt en cours criminel ordinaire zay fotsiny le izy.